Tairoary mirabatsika rehetra ndray zany ao anatin'ny fandaharana kirorika amin'ity alatsinainy ity. Mahafinaritra be aloha ny fiarahana alatsinainy zany koa tsy mavesatra zany fa lainga zany. Anany ihany fa mavesatra ihany le alatsinainy aloha zany satria mafimafy hoanina ihany zany mihinana alatsinainy zany fa atao anatin'ny tsikitsiky sy ny fitiavana dia atao anatin'ny hoe tena hoe revenao ve le zavatra ataonao satria miankina amin'ny zavatra ataonao kosa aloha io raha tena hoe zavatra tsy tianao le izy mety somary mavesabesatra ny alatsinainy. Miarabatsika rehetra na vita soan'iny farany herinandro iny dia tafiditra andreo anatin'ny anombohana ny herinandro iray ao anatin'ity tontolo andro sy ny tontolo alina mahafinaritra ity miaraka amin'ny MBS. Mankasitraka anao miaraka amin'ny kirorioka amin'ity harivariva ity manome fotoananao izay ao anatin'izay tontolon'ny fanatanjahantena izay aza misaraka aminay fa vaovao maromaro sy mahafinaritra no entina aminareo dahoary. Efa vonona indray zany ao anatin'ny baskety dia efa somary serena kely ihany koa ny tarehy tsy manino zany hita daholo mosy ny rehetrarehetra ao anatin'ny faratsiana fa vaovao ny fanatanjahantena nataontsika moa zany fa tsy hoe concours na mister. Baskety no anomboantsika ny fiarahana zany totosa teny amin'ny gymnase Ankorondrano Ankoaitely ny lalao U23 satria misy an'izany U23 élite izany zany hoe tena hoe ambony be amin'ny sehatra ny basketball U23 ny resahana latsaky ny 13 taona. Ao anatin'ny andro faefatra tsika amin'izao fotoana izao andao raha tsika fanazavana fofoy mikasika izay. Misokatra indray ny saison élite U23 amin'ity taona ity. Lalao izay mandroso ny verina poule unique sokajy lahy sy vavy, ny lahy ekipa miisa 10 ary ny vavy kosa miisa 9. Izany hoe tokony lalao 12 izy ireo ao aorianan'izay kosa dia miakatra amin'ny play-off. Lalao izay natao tao amin'ny gymnase Ankoay Ankorondrano tafiditra amin'ny andro faefatra ny ABL U23 ary fifaninanana izay mety haharitra 7 volana. Nisy fotoana somary niatokely ny fifaninanana satria nisy mifanidry fa amin'ny lalao hafa ka tsy mety ezahana ny nandamina ny taikandro rehetra. Tanjony amin'ity fifaninanana ity dia nahitana ireo mpilalao izay tena manan-talenta tokoa. Eo ihany koa ny jerena ny ekipa izay tena mamiratra. Ao anatin'izany ihany koa nahitana ny mpilalao ao amin'ny play-off izay andrafitra ny sélection Analamanga U23 ka manamora ny fahitana ny sehatra nasionaly sy resam-pirenena ireo atleta ireo. Ny play-off no mivoaka ho tompondrakan'ny élite U23. Ny lehilahy anankivalo no miakatra manao play-off. Ny vehivavy kosa amin'izy enina dia miakatra play-off daholo izy enina. Izay champion amin'io mandritra ny tournoi iray manontolo mihitsy ny élite U23 dia miezaka mamoaka sélection ny Analamanga, ny équipe type pendant une année ho an'izay sélection ho avy mba ahafahana mahamora ny détection au niveau national que ce soit au niveau international ahafahan'ny club any ivelany sy ny olona any ivelany mahita ny zava-misy sy ny lenta ananan'ny joueur sy ny club eto amin'ny Madagasikara. Fa nisy ny U23 dia nisy ihany koa ny U18. Rehefa mijery an'le U18 dia ohatran'ny hoe gaga ihany zao ve ny zandriko 20 taona. Mahafinaritra efa hita hoe lehibe sy misongadina aloha zany ny ankizy amin'izao fotoana izao tena ny gymnase Ankoay Ankorondrano koa nanatotosaina an'izay fanokafana ny U18 izay manodidina ny 7 no mpandray anjara atao anatin'ilay U18 dao raha tsika mikasika izay. Fanosokafana tamin'ny fomba ofisialy tao amin'ny gymnase Ankoay Ankorondrano mitondra ilay basketball U18 régional izay ahitana ekipa manodidina 7 lahy sy vavy. Noho izany anatsaraina fifaninanana indrindra ny siny mangarahara eo amin'ny lafiny rehetra. Tanjony amin'ny ity fifaninanana ity moa dia nidiran'ireo ankizy ao anatin'ny sehatra matianina kokoa ary ny tohizany ny itiavany taranja basketball. Ho an'ny ABL manokana dia manana viny izy ireo dia nitiavany tanora ny fanatanjahantena. Mbola andrasana kosa araka izany ty andro manaraka ao anatin'ny phase finale U18 ity. Zany ny fametrahana ny commissaire au match izay tsy hitantsika mihitsy zany hatrizay fa anisan'ny zava-baovao hitantsika eo amin'ny table ny OTM misy ny atao hoe commissaire au match izay manampy indrindra amin'ny transparence sy ny déroulement ny
match izay mandeha isan-karazany eto amin'ny ligy Analamanga. Azo lazaina ny détection anatin'io ihany koa dia tsapantsika fa ny U18 dia anisan'ny fiondalana ahafahan'ny ankizy miditra anatin'ny tontolo hoe matianina amin'ny lafin'ny basketball. Ao anatin'izany indrindra porofo fa ny Madagasikara dia afaka nandray anjara tamin'ny championnat du monde 3x3 U18 ka ezahana mba ho tazoma foana izay ary ny ao anatiny koa dia tsy maintsy ezaka ny ampiakatra tsikelikely izany tarany izany satria eo amin'ny 18 ozy izy hoe miakatra ho matianina ny ankizy, izany hoe ny ankizy eo manomboka manana ny soin hoe hanao matianina izy hoe sa hoe hanohy fanatanjahantena ho taizam-batana ihany fotsiny. Ny eo amin'ny lafiny sport fa ny basketball dia anisan'ny sport roboroko indrindra eto amin'ny Tananarivo indrindra eto Madagasikara. Porofo-izany moa ny hitantsika eraky ny faritra maro isan-karazany ny 3x3 ny 5x5 izay andraisan'ny gasy voatsy haingana koa tamin'ny resaka championnat du monde de rugby. Omeko anao ny vokatra ao anatin'izay U18 izay toy izao. Toy izao kosa ny voka-dalao an'ny régional U18 SEA sy Shark nisaraka tamin'isa 13 no 1/30. L'Alliance sy CBBT nisaraka tamin'isa 9 no 9. NAS sy COSFA nisaraka tamin'isa 4/50 no 20. EDBF sy MBC Alpha nisaraka tamin'isa 9/70 no 2/30. SOE sy AFO nisaraka tamin'isa 13/70 no 7/70. BCMM sy BG Team nisaraka tamin'isa 8/30 no 9/50. Ao anatin'ny tontolon'ny basketball hatrany dia ny section Tanaville no arahantsika. Ny section Tanaville dia anisan'ny tena hoe mafy tsy hoe manamaivana ny sisiny sy ny hafa isika fa ny section Tanaville dia anisan'ny hoe tena ahitana ireo mpilalao tena efa goavana misongadina ao anatin'izany tontolon'ny basketball izany fa ny ankizy aloha izany no jerentsika satria misy ny U14 sy ny U16 lalao manasa-dalana sy lalao ampahifadalana no natrehana ny faran'ny herinandro lasa teo dao arahantsika ny mikasika izay. Totosan'ny faran'ny herinandro teo ny lalao manasa-dalana teo amin'ny lalao lasaka ny 20 taona sokajy lasivavy ary ho an'ny lasaka ny 20 taona kosa dia lalao ampahifadalana ny totosaina izay natao tao amin'ny gymnase Ankatso ary lalao famarana moa dia totosaina ao ihany. Tao anatin'izany ihany koa ny tompona voka dia mazava ireo sehatra ny fifaninanana hafa efa ela tokoa ny fanomanana mba hatomombana tsara ilay fifaninanana ary mialohan'ny fanombohan'ny saison dia efa nisy ny pré-saison toy ireo fifaninanana mivelana. Somary niova kely ihany koa ny firafitra ny fifandonana ary nampitomboana ho betsaka ny lalao eo ho zaka lalao ireo ankizy ary ihany koa ampitombo ny fifanakalozana eo amin'ny samy ankizy. Tanjona goavana moa ny ampiakatra ny letan'ny basket eto Madagasikara ary natomboka tamin'ny sokajy latsaka ny 20 taona izany. Fandaram-potoana ho an'ny famaranana zany dia ety amin'ny tsy maintsy ety amin'ny gymnase Ankatso ihany ny finale rehetrarehetra mety ho atambatra ny 14 lasivavy ny 16 lasivavy. Dia ny mahakasika ny ligue indray ligue moa zany somary azavaina kely hoe manome quota zany ligue par section. Misy section anaky 5 Antananarivo renivohitra, Avaratsano, Atsimondrano, Ambohidratrimo ary Manjakandrimo. Dia ligue zany manome quota ohatra hoe ny section Antananarivo renivohitra 12 mandeha ohatra dia manao classement zany zay misy indray zany match de classement amin'izay fotoana izay ho an'ireo latsaka eo amin'ny 8e de finale satria misy équipe 9 manao an'iny 8e de finale iny dia mila équipe roa zany dia amin'iny manao an'ilay hoe match de classement. Nisy ny match alohan'ny saison izay namenay anarana ny antsoina hoe pré-saison. Izany hoe fanomanana an'ilay saison. Ilay izy zany fanomanana ny pré-saison, fanomanana an'ilay saison dia ilay saison hanomanana an'ilay ligue. Dia ligue indray avy eo nandeha makany amin'ny
national ary matetika moa tsy hoe ana fampanetretena be matetika ny eto amin'ny section Tanavilla ihany matetika ny champion de Madagascar zany tsika hoe mba hoe ohatrany ahoana ny amin'ny hampiakatra an'le tany basket ny eto Madagascar izay manko ny tanjona hoe mba hampiakatra an'le tany basket eto Madagascar dia natao iny any amin'ny stade Kadikatita indrindra i 18-12 dia nalefa le izy zany ohatrany hoe ny finale zao efa nasinana iny mihitsiny hoe pré-saison hoe aller retour dia ohatra hoe mandresy le équipe iray tamin'ny aller dia le équipe iray indray nandeha dia ohatra zany hoe game 1 na game 2 dia game 3 indray avy eo dia izay mafeny game efatra voalohany no mivoaka mpandresy anatin'ny système io zany. Somary vadika kely ao anatin'ny taranja baolina lavalava isika ankizy ihany aloha zany no resaka ao anatin'izay hoe tontolon'ny fanatanjahantena izay satria nisy ny sélection U20 Maki ao anatin'izay hoe baolina lavalava izay détection U20 national rugby moa zany no iresahan zareo anazy nataony Zoma lasa teo ny fifantenana voalohany fa mbola misy ny fifantenana maro ary tena mbola lafo ty fifantenana ity dia amin'ny alarobia koa ho anareo izay tsy afaka tamin'ny Zoma teo zany le zandry kely tsy afaka tamin'ny Zoma teo dia afaka tonga amin'ny alarobia zao mbola tsy tara mitondra karapanondro lisany dia mitondra fitaovana anaovana an'ilay fifaninanana zany le ohatrany hoe fitsapana kely zany hoe tsy manao velondrirana zany makana mokasain fa miaraka amin'ny geda sy ny akanjo dia ao anatin'izay hoe fitsapana izay raha tsika kely ny mikasika an'izay ao anatin'ity fanazavana fohy ity. Ho an'ny ankizy kosa dia nofin'izy ireo izany andrafitra ny Maki U20 izany. Misy ireo avy any amin'ny faritra izay tonga miatrika ity fifantenana ity. Anomeny tsara indrindra izy ireo ary ho sarotra amin'ny fifantenana satria mahay avokoa ireo ankizy rehetra niatrika ity fifantenana ity. Ho an'ny Angelo dia niakingana ny tombony ho azy. Ny fandraisana anjara amin'ny kanina U20 dia ahafahany mpitsikilo iraisam-pirenena mahita ireo mpilalao izay afaka ilalao any ivelany. Androany zany no premier regroupement zany hoe détection zany hoe izy petit tournoi kely atao zany eo dia amin'izay no akana an'ilay ankizy zany. Ny androany angamba mety tazona any amin'ny 60 joueurs zay. Na arakarak'izay zava-misy eo zany dia tapitra ty mois d'avril ty miditra mois de mai zay mety tonga dia 45 ny tazomina dia zay 45 zay zany no entina manao préparation jusqu'à mois de juillet. Critère angambany aloha resaka gabarit eo ihany fa eo ihany koa ny resaka teknika zany hoe teknika sy fizika zany no tena mibase satria raha tsika malala fa ny afrikana zany ngeza dia mila olona ngeza tsika nefa ngeza mavita manatanteraka sy mamita ny action sy ny mission tsirairay any ambony terrain zany. Raha tsika malala angamba hoe firenena ny arovana raha kitsanao le izy tsika ny andehanantsika any tsy participer fa ifaninana zany hoe olona mavita mifaninana zany na ao anaty club anao io na tsy haiko miankina amin'ny ataon'ilay ankizy zany hoe olona manana performance zany tsy mahafeno an'ilay critère no mandeha satria arak'izay teneniko izay hoe firenena ny arovana dia izay olona tena vonona hiaro ny voninaam-pirenena zany no entina. Ny voalohany aloha ny androany aloha zany tonga dia poste par poste zany hoe ao anatina deux parties ny jerena zany hoe vitan'ny zareo ve le critère napetraka par poste. Raha misy moa ny exception zany hoe ny exception mety hoe anisan'ny hoe rary eto Madagasikara zany mahita olona ngeza nefa somary mety hoe lent na ohatrohatr'izay dia reny ngamba le ataoko hoe exception na hoe mety misy kely fa magicien. Isy ny ankizy tafaresaka taminay tao anatin'izay rugby izay hoe fifantenana ny U20 izay dia ndao iresaka kely amin'ny Angelo tsika hoe inona ny tena tanjony ao anatin'ity tontolon'ny baolina lavalava ity, inona ny natonga azy nanao an'ity sélection U20 ity. Totosany Zoma 17 april lasa teo teny amin'ny kianjany Maki Andotam-pianaka ny fitsapana izay mpilalao andrafitra ny Maki U20. Misy 20 am'zato ireo tonga namaly ny antso. Ny malagasy rugby moa dia miantso hatrany satria ho an'ireo izay tsy afaka niatrika izany ny Zoma teo dia mbola afaka miatrika izany fifantenana izany ny alarobia 12 april ho avy izao ka manomboka amin'ny iray ora tsy diso izany ary mila mivonona hatrany amin'ny karapanondrom-pirenena sy ny fanamiana fanatanjahantena. Teknisianina maro sy mpanazatra no mampanao izany fitsapana izany. Jerena avokoa ny singa rehetra anana ny mpilalao mba ahazahoana vokatra tsara. Lalamafy ihany koa ireo mpitily fa tsy misy ny gadrana trano fa tena ny fahaizan'ny mpilalao no hitsarana azy
ary hoentitra izy ireo amin'ny taonany ankizy. Mbola haritra volana maromaro ity fifantenana ity. Tanjona goavana moa dia nibatana ny amboary amin'ny CAN U20 rugby Afrique izay totosaina any Ouganda amin'ity taona ity. Noho izany mila mivonona amin'ny rehetra isika mba ho tsy fandraisana anjara fotsiny ihany ny atao fa tena lalao. Androany zany no premier recrutement zany hoe détection zany hoe izy petit tournoi kely atao zany eo dia amin'izay no akana an'ilay ankizy zany. Ny androany angamba mety tazona any amin'ny 60 joueurs zay. Na arakarak'izay zava-misy eo zany. De tapitra ty mois d'avril ty miditra mois de mai zay mety tonga de 45 ny tazomina. De zay 45 zay zany no entina manao préparation jusqu'à mois de juillet. Critère angambany aloha resaka gabarit eo ihany. Fa eo ihany koa ny resaka teknika zany. Zany hoe teknika sy fizika zany no tena mibase. Satria raha antsika malala fa ny afrikana zany ngeza. De mila olona ngeza tsika. Nefa ngeza mavita manatanteraka sy mamita ny action sy ny mission tsirairay ny ambony terrain zany. Raha antsika malala angamba hoe firenena ny arovana. Raha kitsanao trano ilay izy tsika ny andehanantsika any tsy participer. Fa ifaninana. Zany hoe olona mavita mifaninana zany. Na ao anaty club anao io na tsy haiko miankina amin'ny ataon'ilay ankizy zany. Zany hoe olona manana performance zany sy mahafeno an'ilay critère no mandeha. Satria arak'izay teneniko izay hoe firenena ny arovana dia izay olona tena vonona hiaro ny voninaam-pirenena zany no entina. Ny voalohany aloha ny androany aloha zany tonga dia poste par poste. Zany hoe ao anatina deux parties ny jerena zany hoe vitan'ny zareo ve les critères napetraka par poste. Raha misy moa ny exception zany hoe ny exception mety hoe anisan'ny hoe rary eto Madagasikara zany mahita olona ngeza nefa somary mety hoe lent na ohatrohatr'izay dia reny ngamba le ataoko hoe exception na hoe mety misy kely fa magicien. Rehefa miresaka baolina lavalava dia tsy adino ny fédéral 2 top 20 zany hoe tena mafy sady efa ao anatin'ny demi-finale no arahantsika zao ao anatin'ireto sary vitsivitsy reto fifandonana maro fifandonana mafy moa zany fa tsy hoe maro satria demi-finale ekipa efatra sisa no tafakatra ao anatin'izany demi-finale izany dia zay no arahantsika ao anatin'ity fanadihadiana fohy sary nirahana tamin'ny Tahiry Aina ity doary. Tafiakatra hiatrika ny famaranana amin'ny fiadinan'ny tompon-daka fédéral 2 top 20 ny RCAS Anosy Be sy ny Rosa Club d'Imerina tao aoriana ny fandresena azony tamin'ny lalao manasadalana. Ny lalao naseho anao dia ny fionana teo amin'ny Rosa Club d'Imerina ny tafo maintso sy ny FTAT Anosy Be ny tafo mavo. Tena ny lalao ny fandanja sy nafinaritra tokoa izany. Saingy ny Rosa Club d'Imerina no nivoaka mpandresy tamin'ny isa 4-10. Araka ny nambaran'ny mpanazatra-ny Rosa Club d'Imerina dia ny ankizy fa nisy ihany ny fahadisoana teo amin'ny lalao indrindra teny ambonin'ny kianja nandritra ny fionana. Izany aza nefa nilaza izy fa nahavita nanarina sy ny feno toedrarà ka nafahan'izy ireo mitazona ny fandresena. No amafisany fa mbola mila fanatsarana ny ekipa saingy hita taratra ny herim-po sy ny fahaizan'ny bandy kely nanitsy ny lesoko ka nahatonga mivokatra ho tsara ho an'ny club. Nampitaitana aloha baolina zay koa moa be latsa-datsaka kely antoko ao fa nitatana mihitsy zay fa zany zay natanjaka avy dia reny mivokatra aloha dia sorana n'Andriamanitra lehibe mihitsy iny baolina nandresena iny fa tena sahirana ihany zay fa tena miampy ny baolina mihitsy loha marozana androza fatria dia na tena tanjaka izany roza zany dia mitsaota n'Andriamanitra lehibe aloha zay amin'izao dia mangataka ny tena
fanampian'Andriamanitra anay koa zay egnany mba hitovy fandresanay arezaka mihitsy zay aka ny tena amboarany ty tompy ity. Ho an'ny FTT Anosy be kosa dia nitsolana kely teo amin'ny fitantanana sy ny fandrindrana fampidirana fanoloana mpilalao ka anisany antony nitarika ny faharesena tamin'ny ora farany. Rehefa manakaiky sy ny fandanjana izy dia nananolana ny mpanazatra ny amin'ny fisafidianana ny mpilalao izay ajoro eny ambonin'ny kianja. Safidiny tsiraray mbola hijanona amin'ny lalao izay manondro sy manome fahalalahana ary andraikitra ho an'ny mpilalao ny amin'ny fanapahan-kevitra eny ambonin'ny kianja. Izany azy hita fa nisy lesoka tamin'ny fomba fitantanana io ka nahafahana nanova ny zava-misy tamin'ny fotoana farany. Nadateo azy izany azo heverina fa mbola manana hery sitrakefa ny FTT Anosy be ary mety hanitsy ireo fahadisoana amin'ny lalao avy. Eo amin'le resaka le bandy miditra tsy nanapita eo amin'le resaka consigne zany somary tsy naza consigne le bandy remplacement fidirina zay no tonga an'izy teo satria teo zao nareo raha nahita zavatra tokony hoe tsy hodedasena fa tsinjina aloha izy anaty 22 metre lasa nydedasena izy lasa tosy somary tany an-taninay natakendreo za dia zay no tonga an'le sefarany teo moa no nanefotifoty dia lasa melele izy. Eo amin'ny resaka joueuranay aloha asakasaka ny tsiraray fa miankina amin'ny décision ny tsiraray na findra club na hoe hijanona ihany fa FTT misy foana ary tsy maintsy mijoro foana. Ireto ny vokatra ofisialy tamin'ny Fédéral 2 top 20 omaly. Rosa Club Dimerina no nandresany FTT Anosy be tamin'ny isa 14 RCAC Anosy be nandresany Kray Ambalavao Isotro tamin'ny isa 120 na 120. Midika izany fa ny Rosa Club Dimerina sy ny RCAC Anosy be no tafita hiatrika ny lalao famaranana. Samy naneho ny heriny ireo ekipa roa tota ka mampana tena ny lalao famaranana tena mafana sy enjana. Fa resaka mahakasika ny ranomanitra kosa tsika anohizantsika ny fiarahana. Inona kiny ny diranao izy. PFL no resantsika manaraka fa tsy ranomanitra zany lalao nataony farany herinandro teo ao anatin'ny andro 17 zao ny PFL amin'izao fotoana izao Warahantsika tsara ny lalao teo amin'ny AS Sainte Anne sy ny COSBN niady ny lalao matafiditra ndray dia mamongo koa ndray dia ndao mamondy reny ndray dia io fa mandafiditra ndray zany hoe tsy miala mihitsy zany teo amin'ny telostelo teo zay hoe tena baolina niady zay fa taty amin'ny farany moa zany tafavoaka mpandresy ny AS Sainte Anne tamin'ny isa 13 no natonga zareo naresy zany zareo zany naresy tao anatin'le lalao warahantsika mikasika an'izay ny mpanazatra ny AS Sainte Anne mitondra ny fanazavana mikasika izay. Lalao tanterahana ny farany herinandro teo ho an'ny Conférence Sud andro 17 azo lazainao niady ny lalao satria ny famaly ny isa teo amin'ny fizaram-potoana voalohany ho an'ny lalao nifandonana izy AS Sainte Anne sy COSBN. Nanao rafitra 4-3 ny AS Sainte Anne tamin'ny fidirana voalohany ka nivadika 4-2 tamin'ny fidirana faharoa ary zany paikady zany no nazahoana vokatra tsara ho an'ny AS Sainte Anne. Tafiakatra amin'ny play-off moa izy ireo ary voamaika amafisina trano ny fanomanana hoy ny mpanazatra. Raha ho an'ny fampidiram-baolina kosa ny AS Sainte Anne no tafiditra amin'ny baolina voaloha teo amin'ny minitra faharoa. Avy eo izany dia nosahalainy ny COSBN teo amin'ny Olivier teo amin'ny minitra 20. Napiditra amin'ny baolina indray i gauche teo amin'ny minitra 17. Nasahalatra any ny COSBN tamin'ny alalan'ny Kadradine teo amin'ny minitra 7. Natafiditra ny baolina fahatelo ny AS Sainte Anne teo amin'ny minitra 13 tamin'ny Fanilo ary mbola nasahalatra any ny COSBN rehefa natafiditra baolina fitiavana teo amin'ny minitra 1:10. Avy eo moa dia Nestor no nanjaka tamin'ny minitra farany satria natafiditra baolina roa izy teo amin'ny minitra 4:70 sy teo amin'ny fanampitoana 90 minitra ny ampy iray. Baolina androany le raha nahita zany fa tena enjana efa ndresaka any taloha le polisy misy anona révélation mihitsy zany tena hoe songadina le polisy tena saison ty dia zay efa napetraka zany taloha hoe satana andresana anazy. Fa le boy kely koa zany hita hoe nisy erreur kely zay zany premier tsy famatorana angamba mahatonga ny score fanintsikenjena mafaty zay dia mafaty zareo mafaty zay dia mafaty zareo
tamin'ny farany moa zany napetraka eny le kosina tamin'ny deuxième mi-temps napetraka hoe mila mifantoka tsara nareo anatin'le deuxième mi-temps fa tsy hoe atao baolina basket mahafaty ny anankiray dia mahafaty indray le anankiray dia hita moa zany misy any le rarakely le match le baolina maty le troisième but zareo dia taoriana iny zany tsisy tsony dia tafakatra play-off moa l'équipe faliana be satria zay aloha ny tanjona ho an'ny Sainte-Anne satria anisany hoe équipe taty ambany le Sainte-Anne vao niakatra zava-dehibe ho an'le équipe zany so an'le mpitantana ny tafagarana play-off dia nina zany vokatra amin'ny heriny efa tafiditra zany siro kokoa zany tafakatra anaty play-off ny Sainte-Anne fanamana ny Elzeko aloha tena efa ino match anay voalohany efa hita fakahita zany tamin'ny match anay voalohany hoe inona ny lesoko ke raisiray moa tany dia mino maromaro zany fa samby ametraka ny Sainte-Anne anay zay izy koa ametraka ny Elzeko anazy ma grande équipe anazy izy atsaina foana satria maro ny anazy zany ny ancien le bande kely koa zany tsy mijery an'izay fa ahoana ny afana mandresiny zareo indrindra fa eto amin'ny CFF ny match reto ninay zany sahirana izy satria dia adaptation zany ninay tamin'le satria dia efa vodolalaka vienay zany blessé daholo dia tsy maintsy manao an'izay satria hita tamin'ny match aller zany le demi droite ny Cospen efa nifakahita any dia fantapantatra zany hoe izy matazo anazy veriko ngamba fa hoe tsy tena nidingana firy le bande le demi droite ny Cospen satria ao ny anazy ny heriny dia hita moa zany fa hoe tany ambadika indray zany izy nandavaka iny moa ny vokatra dia sorony any zany le bande kely défense gauche fa vitan'le misy anampanaovana anazy na dia somary sahirana risy toy izao kosa ny voka-dalao tao anatin'izay PFL izay ndao arahantsika ny momba izay voka-dalao ny PFL Mama FC sy CFFA saraka tamin'isa aotra no roa tsara mandroso sy ny FC Rouge misaraka tamin'isa roa no ray AS Sainte-Anne sy Cospienne misaraka tamin'isa 10 no 3 lalao manaraka dia ny lalao eo amin'ny disciple FC sy ny Antime Record izay lalao tanterahana any amin'ny Vélodrome Antsirabe ny alarobia 12 aprily amin'ny Rouge. Fa ao anatin'ny boribory ihany tsika efa somary miena kely ny habeany dia ny pétanque mavesatra ihany koa izany pétanque izany anisan'ny lalao kilalao tena hoe tian'ny malagasy fanatanjahantena tena tian'ny malagasy ny pétanque tsika anisan'ny tompon-daka matetika tsika anisan'ny tena hoe milalao an'izany boule izany moa fetsotria anazy fa pétanque moa zany no anisan'ny tena hoe tsonan'ity discipline iray ity natao tena amin'ny renivohitra Vakinakaratra ny Coupe de Madagascar tany Antsirabe zany no nanatotosaina amin'izay Coupe de Madagascar izay natao ny 17, 18, 19 aprily teo zany izay lalao ny Coupe de Madagascar izay sokajy rehetra no nandray anjara tao anatin'izay pétanque izay ndao raha tsika mikasika an'izay izy moa zany dia lalao lolovin'olona telo miaraka totosa tany amin'ny renivohitra Vakinakaratra ny 17, 18, 7 aprily lasa teo ny Coupe de Madagascar sokajy rehetra olona telo miaraka catégorie senior dame ary ny catégorie jeune maro araka izany ireo mpilalao namaly ny antso hita sapa fa taranja mbola be mpakafy indrindra eto Madagasikara ny sipoka nety be tsara ny manamarika fa natokana ho an'ny mpilalao manana kara-pilalaovana ty fifaninanana ity ho an'ny catégorie jeune teo amin'ny lalao famaranany C2BA nisy any Narinirina Antsaniaina no Menjanahary ho an'ny CBAT Angelo Gracia Titoainy CBAT moa no tompon-daka ny sokajy tanora rehefa nandresany C2BA tamin'isa 13 no 1 lalao famaranana teo amin'ny sokajy senior lehilahy kosa C2BA Ambintso Sitraky ny aina Jean Eli ho an'ny UBMT Faly Patrick Jean Denis ka ny UBMT no nibatany amboara tamin'isa 13 no 1 ho an'ny lalao famaranana teo amin'ny senior vehivavy SBA Lafatra Avitra ny aina Livasoa ho an'ny famma kosa misy an'ny Salima Vatsoa Lalatina ny famma no mivoaka mpandresy tamin'isa 14 no 5 izy ireo araka izany no tompon-daka ny Madagasikara ho an'ny sokajy vehivavy amaranantsika ny fiarahana dia vaovao mampalahelo satria tovolahy iray no nodimandry tao anatin'ny fiadina izay nataony tao anatin'ilay taranja moraingy zany tany ambanja no niseho izay zavanisy nampalahelo izay raha tsika ny mikasika an'izay hoe inona no zavanitranga ary inona ny antony natonga an'ilay famoizana aina zany tao anatin'ilay lalao izay nataony
Lehilahy iray no namony ainy teo ampanaovana moraingy tany Ambanja Omaly. Nandritra ny fanokafana ofisialy ny moraingy 4/24 tao Ambanja Omaly ny alahady 7 aprily 4/24 tao amin'ny kianja munisipaly Sambrano Ambanja. Araka ny fanajavan'ny tompona andraikitra avy amin'ny Fédération Moraingy, tokony tamin'ny 4 ora sasany dia nisy ny ady izay nifanaovany Bruano Fanorolahy avy any Antsifitra izay nifandona tamin'ny Julio na Jobilabe. Nandritry ny andro dia nisy dona fanesesy nahazo an'io Willy Badio na Bruano ka torana avy hatrany izy teny ambonin'ny kianja. Nentina aingana tany amin'ny centre hospitalier de référence de district na ny CHRD Ambanja izy saingy tsy tanany ainy. Tsy aivina fa Willy Badio dia 13 taona avy any Antsifitra any amin'ny commune Ambanivohitra Benavony. Efa niraisy ny commissariat de la police nationale Ambanja Antanana ny raharaha. Dia izay indray aloha zany no mamarana ny fiarahana tao anatin'izay vaovao somary mampalahelo izay tao anatin'ny hoe moraingy izay a. Dia izay ny zava-nisy tao anatin'ny tontolo ny fanatanjahantena, tsy ireny rehetra ireny kory no nitranga teto Madagasikara fa izay ny ampahany vitsy vitanay tao anatin'izay tontolo ny fanatanjahantena sy ny vaovao izay a. Manome fotoananao amin'ny heriny toy izao raha misy ny fiara-miasa tianao atao aza misalasala mihitsy fa ndreto izahay avy mangataka mandray anareo rehetrarehetra ao anatin'izay hoe fiara-miasa izay a. Dia ndaosika hiara-iasa hanatsarana ny tontolo ny fanatanjahantena ity indrindra ihany koa ny vaovao ifampizarana amintsika. Ndao ary aza misaraka amin'ny MBS manarahatra any. Misaotra tompoko.